Ry havana malala, am-pifaliana mandrakariva no azontsika mihaona toy izao, ao an'andron'ny fiomanantsika, azontsika mahatsiaro naterahan'i Jesoa Kristy. Fotoana izay azontsika mandinika ny tenantsika koa, ny amin'ny fontsika, ny amin'izay ambaran'Andriamanitra, ny amin'ny hahaterahan'izany Jesosy izany. Dia ny Tompo amintsika hatrany, ny amin'ny mofon'aina omeny antsika indray amin'ity anio ity. Ianareo izay voantso ho an'i Jesoa Kristy, manan'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Talata 23 desambra 2025, ibanjina antsika ny lohevitra hoe Manantenà an'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Niandry dia niandry an'i Jehovah aho, ary nitodika nitsinjo ahy izy ka nandre ny fitarainako. Dia nampakatra avy tao amin'ny lavaka fandringanana izy, eny tamin'ny fotaka mandrevo, ary nampitoetra ny tongotro teo ambony vatolampy izy ka nampijoro ahy. Ary nanisy fihiram-baovao teo am-bavako izy, dia fiderana an'Andriamanitsika. Maro no hahita sy hatahotra ary hatoky an'i Jehovah. Sambatra izay olona manao an'i Jehovah ho tokony ka tsy mivily ho nama mpiavonavona na mpivadika ho amin'ny lainga. Nohamarinao ny fahagaganao sy ny hevitrao izay nataonao ho anay, Jehovah Andriamanitro ô. Tsy misy azo ampitahaina aminao. Raha tiako hambara sy holazaiko ireny, dia indro maro loatra izy ka tsy tambo isaina. Amen. Vahoaka sesehena no miara-paly izao, mivety ny antema dia hira vaovao. Injao ny fiderana manakoako ery, maneho fanajana ho an'ilay Mesia. Mizary faly ny ony, misaotra ao am-po. Jereo anjely ihany no faly ao am-po, ny mpino eto an-tany miravo avokoa, fa indro ny Mpamonjy Mpanjaka be fitia, mietry an-tranon'omby hamonjy ny mania. Mifalifaly ny omby, misaora ao am-po. Fa afaka ianao, efa vonjena tokoa. Mihirahira ny omby, afaka ianao. Teraka ny Tompo tia, resy ny ravinao. Andeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina ô, Andriamanitra be fahasoavana Ianao, ka nilaza sy nanafatra ny tokony hataonay sy ny tokony ho fantatray. Koa misaotra Anao izahay, midera sy mankalaza, manome voninahitra ny Anaranao. Tompo ô, vonona Aminao izahay fa tsy tanteraka, mamindrà fo aminay mamelà ny helokay. Raisinay amin'ny finoana ny famindram-ponao. Koa feno Fanahy Masina ary izahay, raha handre ny mofon'aina, azonay mandinika ny tenanay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity dia ho hitanao ao amin'ny epistily nosoratan'i Paoly ho an'i Titosy. Titosy toko faharoa. ny andininy faha-11 ka hatramin'ny faha-15. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Fa efa niseho ny fahasoavan'Andriamanitra izay famonjena ny olona rehetra. Mampianatra antsika handà izay toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra sy ny filàn'izao tontolo izao ary ho velona amin'ny onony sy ny marina ary ny toe-panahy araka an'Andriamanitra amin'izao fiainana ankehitriny izao. Miandry ny fanantenana mahafinaritra sy ny fisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra lehibe sady Mpamonjy antsika, dia i Jesoa Kristy. Izay nanolotra ny tenany hamonjy antsika mba hanavotana antsika ho afaka amin'ny ota rehetra sy hanadiovana izay olona ho amin'ny tenany sady ho mazoto indrindra amin'ny asa tsara izany. Izany lazao sy ananaro ary andrarao amin'ny fahefana rehetra. Aza avela hisy anao tsinontsinona anao. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao anie ny fiadanana. Ny mofonaina ho antsika anio ka norenesintsika teo, Titosy toko faharoa, andininy 11 hatramin'ny 15. Epistily nosoratan'i Paoly an'i Titosy ho fananarana azy sy anatra samihafa ho enti-mitory ny filazantsara, ho enti-mitondra ny fiangonana. Fa inona ny fahasoavan'Andriamanitra? Famonjena ny olona rehetra. Izany ry havana. Ny fahasoavan'Andriamanitra dia famonjena ny olona rehetra. Ny fahasoavana izay ambara eto ry havana dia Jesoa Kristy izay nafoy ny ainy teo amin'ny hazo fijaliana ho famonjena ny olona rehetra. Zavatra sarobidy indrindra ry havana eo amintsika zanak'olombelona izany kanefa dia nomena maimaimpoana, tsy avy amin'ny ezaka izay natao na avy amin'ny fahatsarana izay nomena fa noho ny faniriany hitoetra ho matoky tamin'ny fanekeny. Raha ny zanany aza nafoiny, dia azo antoka fa omeny maimaimpoana ho an'izay tiany ny zavatra rehetra. Tia antsika izy ka mitaiza ny sy mampianatra antsika handray fanapahan-kevitra hibebaka, hanary ireo filana sy fahafinaretana fanaon'izao tontolo izao, izay tsy mifanaraka amin'ny sitrapony. Ampieleziny isika mba hahay mivelona ao amin'ny fiainam-baovao, hahay mifehy tena amin'ny fitondran-tena rehetra, hiaina ny toe-panaraka an'Andriamanitra, ho tia vavaka hanao izay tsara amin'ny androm-piainam-pahavelomantsika. Ny fahasoavan'Andriamanitra, fanantenana ny amin'ny ho avy. Izany koa ry havana hita eto. Miandry ho fanantenana mahafinaritra sy ny fisehon'ny voninahitr'Andriamanitra lehibe sady Mpamonjy antsika, dia Jesoa Kristy. Ny olona efa nandray an'i Jesoa Kristy ry havana malala ho Tompo sy Mpamonjy azy dia mahahita fifaliana sy fahasambarana na misantatra sahady ny fiainana eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra ary izany manosika azy hanao izay tsara sy ankasitrahany eo imason'Andriamanitra sady manantena hasambarana feno amin'ny fiverenan'i Jesoa Kristy am-boninahitra. Saino izany ry havana, raiso izany dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay, izay milaza fa ny fahasoavan'Andriamanitra dia ho famonjena ny olona rehetra ary fanantenana ny amin'ny ho avy. Tompo ô, mivavaka aminao izay ho an'ny firenenay, ny amin'ny fanarenana ifotony ny firenena izao. Tompo ô, tanterao izay heverinao fa mahasoa, ka roahana amin'ny anaranao Jesoa Kristy ny asan'ny maizina, ny asan'ny ratsy tsy hitoetra eto amin'ny firenenay. Mivavaka aminao izahay, ny hanasahanao ireo marary, ny hitahianao ny asa fitsaboana, ampinoninao ireo azo manjo, vonjenao ireo mahantra sy sahirana ka tohaninao ireo marefo zokiolona. Tsinjovy ireo any am-pigadrana. Tompo ô, tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara rehetra dia miarova anay. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, ilay nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Rainay ô izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. I Jehovah hampiaro anao, i Jehovah mifelofa anao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mamela anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao Izy. Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.